Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frera, toerana aiza mataonao sary ity? Eo amin'ny fibasomy eo io. Tao nividianako fitaovana, nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io ao. Milamina zazo, satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana nilaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny fibasomy matao aby izy tiaby. Quincaillerie Fibasomy Majunga Bay, profitez de son service de qualité. Un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Ankafaliana tanteraka tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidihako ny tokatra anao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo ny RTN eto Mahajanga izao. Raha toa ka tratra ny ampisakafoanana ianao dia mirary soa anao izay azo tomana hatrany, nefa manasanao mpanajana ihany koa anjo ny fotoana ny fampalalam-baovaotsika hatry amin'ny farany hoentintsika anomboana ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao, ny mahakasika indrindra ireo fepetra no raisina isoroana ny omety ho fipartahan'ny aretina coronavirus eto Mahajanga. Raha toa ka efa nisy ny fanambarana sy ny tafa nataon'ny premier ministra lehiben'ny governemanta tamin'ny mpanao gazety tao andrenivohitra dia misy ihany koa ny fanambarana hoentin'ny prefet ny Mahajanga mahakasika indrindra ny fanavaozana sy ny fanamafisana ireo fepetra rehetra tokony ho ajaintsika ato anatin'ny fatsipoeny isorohana ny fipartahana izay aretina coronavirus eto Mahajanga izay. Teny an-toerana moa naka ny feosiny zatra ny namana mpanao gazety Crépin Randrianjafy. Koa ireto izany fepetra izany. Voalohany dia tazomintsika aty amin'ny faritra Boeny ho tanjona ny fanenana ny fivezivezen'ny olona sy famerana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Manoloana izany dia mipetraka ho tsy maintsy hatao na hoe obligatoira ny fanaovana ny arosora na arotava amin'ny toerana rehetra na anatiny na anivelany na ao anaty fiara amin'ny toerana rehetra izay misy ny olombelona dia tsy maintsy manao arotava ary mahavoasazy ny tsy fanaovana an'izany. Noferana ho hatramin'ny ray ora atoandro ny fivezivezena ato anatin'ny faritra Boeny ary aorianan'izay dia ialoavana fahazahoan-dalana. Ny couvre-feu dia mipetraka eto amin'ny faritra Boeny manomboka amin'ny folo ora alina ka hatramin'ny efatra ora maraina. Ireto avy ny toerana tsy maintsy mikatona tanteraka. Ireo tsena, tsenam-bokatra, tsenan'omby any anivony ireny distrika rehetra ireny. Marihana fa afaka manao tsena ihany zareo izany hoe tsena andavanandro fa ny tsenam-bokatra sy ny tsenan'omby no mikatona.
ni bar, restaurant, ireo toeram-panavandanonana, ni plage, ni bord de la mer, dia mikatona avokoa. Ireo toeran-tsekoly, ni université, ireo toeram-panofanana, dia mbola mikatona daholo. Torak'izany ihany koa, ny fiangonana sy ny mosquée. Ary tsy azo atao na mikatona tanteraka ny fanaovana fanatanjahantena na amin'ny alalan'ny fanazaran-tena izany a na amin'ny alalan'ny fifaninana. Mazava ho azy a, miaraka amin'izay ihany koa izany a, dia miato aloha ny fanadinana iatrehana amin'ny hazakazaka eo amin'ny BEPC sy ny BAC na le hoe examen EPS izany. Ho an'ireo sampandraharaham-panjakana miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana kosa dia entany ny fanaovana any atao hoe dispositif de lavage de main sy ny masque izany hoe fanajana ireo etsika sakana sy ny elanelana ara-pahasalamana. Ho an'ny sampany ara-panjakana manokana dia noferana ho amin'ny 8 ora ka hatramin'ny 1 ora ny fanatanterahana ny asa, afa-tsy ireo atao hoe service réquisitionné, izany hoe ireo sampandraharaham-panjakana izay tsy maintsy miasa amin'izao amena izao a, dia toy ny ao amin'ny préfecture, ny ao amin'ny tribunal, ny ao amin'ny jirama, ny ao amin'ny fahasalamana, ny ao amin'ny tadin'ny filaminana. Ny ho amin'ny sehatra tsy miankina ihany koa kosa dia ampirisiana ny anatanterahana hatrany ny 8 ora isan'andro ary isafidy ny fanaovana ny fomba fiasana mitohy, izany hoe ilay service continu zany. Omena alalana manokana ho an'izay sampandraharaha tsy miankina voatery anatin'ny fotoana voafetra ny tsy maintsy anatanterahana ny asa. Araka ny voalaza dia entanina ireo toeram-piasana tsy miankina reo a hanaja ny hetsika sakana sy ny elanelana ara-pahasalamana na le atao hoe geste barrière et distanciation sociale. Misokatra ihany kosa amin'ny ora mahazatra azy a ny farmasia sy ny banky. Mikatona tanteraka amin'ny 1 ora atoandro ireto voalaza manaraka ireto. Ny restaurant dia manao an'ilay vente à emporter a dia mifarana amin'ny 1 ora atoandro. Ny tsena rehetra eto an-tampon-tanàna Mahajanga voalohany a, bazary Mahabibo, Marolaka, Tsaramandroso a sy ny varotra an-dalana rehetra dia mifarana amin'ny 1 ora. Ny grande surface a dia mikatona amin'ny 1 ora ary tsy maintsy mandanja ny esika sakana sy ny elanelana ara-pahasalamana dia mifanajana tsy ohatra ny 50 a ny olona ao anatiny. Eo amin'ny fifamoivozana an-tanàn-dehibe eto Mahajanga voalohany zany a dia mifarana amin'ny 3 ora tolakandro a ny fifamezivezen'ny bus, bajaj, taxi. Ary ao aorianan'izay a dia fahazaon-dalana manokana ho an'ny fitondrasana marary a no hahafahan'izy ireo a
mandeha. Ary nofenana ho tsy maintsy manao an'ilay atao hoe famendrahana isaky ny 270 ora ireo fiara fitanterana ireo. Izany hoe tsy maintsy désinfecté zany a indroa farafahakeliny a isan-kerinandro. Ny bus a dia noferana ho olona efatra isaky ny rangé no afaka mipetraka. Ny bajajy moa mazava ho azy a dia olona roa akoatra ny mpamily. Ny tsy fanarahana an'ireo fepetra ho an'ny famoivozana an-drenivohitra ireo a dia mitarika avy an-trany a ny atao hoe fourrière ao anatin'ny 5 andro. Ny toerana kosa izay mikatona amin'ny 8 ora alina dia ndreo station service mariana. Fa ny station service a dia miari amin'ny piste sy amin'ny boutique dia samy amin'ny 8 ora alina no mihidy. Ho an'ny fitanterana na antanety izany na andranomamy na andranomasina manerana ny distrika atao anatin'ny faritra Boeny a dia noferana afaka mandeha ireo fitanterana ireo fa tsy maintsy farafahatarany hatramin'ny 10 ora maraina. Izany hoe tsy maintsy tonga eto Mahajanga stafiala eto Mahajanga ary amin'ilay atao hoe contrôle sanitaire alohany amin'ny 10. Ohatran'izany ihany koa ny vedette sy ny baka tsy maintsy tafiala ary tafiverina eto Mahajanga alohany amin'ny 10 ora maraina. Aorianan'izay a dia tsy mahazo alalana mandeha raha ratsy amin'ny alalan'ilay atao hoe évacuation sanitaire na fahazaron-dalana manokana na mazava ho azy a ny ireo mpitatitra. Ny mikasika ny famendrahana dia obligatoire na tsy maintsy ataon'ny camion na fourgon miditra eto Mahajanga ny fanaovana ny famendrahana fanafody na le atao hoe désinfection. Ny fandaminana dia aorinany 6 ariva dia tsy afaka miditra eto intsony ny fourgon sy ireo camion fa tsy maintsy miandry amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny 6 ariva ny famendrahana anaovana azy ireo a eny amin'ny contrôle sanitaire. Mazava ho azy a fa ho an'ny ireo mpitatitra eto an-toerana zany hoe bus, bajaj, taxia, ireo vedety, ireo baka, ireo botry a dia tsy maintsy manao ilay désinfection isaky ny 72 heures na isaky ny 3 andro a dia manao a an'ilay famendrahana. Ho an'ny fandaminana ny fitondrasana razana dia ho an'ny fitondrasana razana atao anatin'ny distrika ny Mahajanga faritra Boeny zany a dia mila fahazaron-dalana fa afaka hoentina ny razana atao anatin'ny faritra Boeny. Tsy maintsy atao kosa anefa ireo fepetra sy taratasy a isantsokajy lay makany amin'ny BMH a tsy maintsy makany amin'ny commune makany amin'ny distrika ho afaka hoentina. Mazava ho azy ferana
tsy maintsy manaja ny elanelana ny mpandeha amin'ireny mitondra razana ireny. Ohatran'izany ihany koa ho an'ny fitorasana ny razana makany amin'ny faritra hafa, dia tsy maintsy a raha mandray ny any amin'ilay faritra andehanany a dia afaka manome alalana, dia tsy maintsy mahazo alalana zany avy any amin'ilay faritra hoe mahazo ohatra raha makany Sofia, makany Diana, makany Melaky dia mila an'izay a fahazaon-dalana avy any amin'ilay faritra izay a vo azo atao. Tsy azo atao ho atsika ato anatin'ny faritra Boeny ny fiaretan-tory, indrindra indrindra moa raha sanatria ka ilay areto mandoza coronavirus no nahafaty ny avatsika, dia iny avy atrany a tsy azo hoentina any atokantrano fa miala avy any amin'ny hôpitaly a dia any amin'ny toeram-pandevenana. Efa misy fandaminana ny amin'ny mpiaraka an'izany a karakarain'ny CRCO a na amin'ny fanaovana ny désinfection sy fikarakarana ilay razana ary indrindra indrindra ihany koa ny toerana andevenana azy. Efa misy fandaminana apetraka miaraka amin'ny commune miaraka amin'ny CRCO a anaovana an'izany. Ohatran'izay ihany koa ny eto Mahajanga sy any anatin'ny faritra Boeny ray amanontolo a tsy azo anaovana ny fihetsiketsehana ara-pilanonana isantsokajy, tsy azo atao zany a ny manao forazaza, tsy azo atao zany a ny forazaza ave moa hosakanina fa tsy azo anaovana fety, zany hoe le famoriana olona dia tsy ho ekena fa raha manao an'izany dia anao a sy mivady aman-janaka anao ihany a tsy mahazo mitabataba, tsy mahazo manao a famorim-bahoaka amin'ny hetsika rehetra. Ho fanehezana zany rehetra rehetra izany a dia nofehezana zany a fa tsy azo atao ny mamoromoro olona, tsy azo atao ny hetsika isan-tsokarazany a na ny balle zany araka ny voalaza teo a, ny circoncision a, ny fiaretan-tory a, ny mivoaka amin'ny tsy misy antony a, ny mpianatra tokony hijanona ao an-trano a mba rehefa mivoaka dia olona iray ao anatin'ny fianakaviana ary ajaina an-trany a ny elanelana ara-pahasalamana sy ny hetsika sakana. Izay no fepetra iainantsika. Izay no mahakasika an'ireo fepetra ho antsika eto amin'ny faritra Boeny sy tapaka nandritra ny fivoriana izay ny ho tanterahin'ireo mpikamba nao anivon'ny CRCO Boeny. Ireny fepetra ireny fa mbola vaovao mifandraika amin'izay hatrany dia nisy ihany koa ny fepetra sy ny fanambarana izay nataon'ny avy eo anivon'ny commune andrenivohitry Mahajanga isorohana hatrany ny fiparitahan'ny aretina coronavirus eto Mahajanga izay sy mbola crepin randrehan'izavy hatrany no hitatitra amintsika ny mahakasika an'izay. Misokatra hatrany ho an'ny antondraharaha maika ny kômina ambonivohitry Mahajanga. Io no fanambarana nataon'ny ben'ny tanàna lifitra voalohany teo anivon'ny CCO ny Mahajanga, indrindra fa ho an'ireo fianakaviana aka taratasy fanambarana amin'ny filazana ny avan'izy ireo nodimandry. Fatesana mila anaovana an'ilay déclaration a dia misy permanence foana zany a na ny bemasy a na ao amin'ny état civil. Ho any amin'ny bemasy dia miditra ao amin'ny vavahady fidirana, ho an'ny état civil kosa miditra avy any an-damosina zany, miditra any anatin'ny hôtel de ville dia afaka manao la déclaration fa misy permanence ao zany ny après-midi. Taoriana ny fanambarana nataon'ny premier ministra lehibe ny gouvernementa ny lahady teo tamin'ny fahitalavi-pirenena dia nanambara ny kômina ambonivohitry Mahajanga fa azo atao ny manao taingin-droa amin'ny moto, bisikileta ary ny quady. Tsy maintsy manaraka fepetra kosa nefa ny bajaji sy ireo fiara fitateram-bahoaka. Faharoa manarak'izay a le moto zany a dia azo atao ny manao double moto
Inzany a amafisin, pour ce qu'on croit, bicyclette amourano, double bicyclette timanin. Fa, inzany a des fantapana quoi, azaton mano double, na moton, na bicyclette, na quad. Rosan tina amafisana, arak se volaza, monsieur le préfet, ni busin patazia. Si ma personne est en potence, il y a un sismi ou un milan. Ni patadi ou la rouyane. Tembatza et tikalizi, sati arrête nan matungatika na onu fat flambal ne kourn. Tafid tamni adetom ni valanaret na coronavirus avku arakzan. Iro fe petareit na voka ni komin na bunvuti majanga ireu. Afa mbola vaovao mifandraika amin'izay antrany dia mijoro vavolombelona ireo fokon'olona eny amin'ny faritrin'ny Ankorefina amin'ny tsy fanarahan-dalàna izay ataon'ireo mpitatitra amin'ny zotra rejionaly sasany moa izany maka olona eny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra ireto mpamily ao amin'ny zotra rejionaly sasany ireto raha ny fanambarana nataon'ireo mponina izay mipetraka manodidina ny Ankorefina. Nandeha teny an-toerana moa ny mpanao gazety Jus Titre Côte Vao hitatitra amintsika izay fijoroana vavolombelona izay. Tsy onoono fa zava-misy hita maso ny ataon'ireo fiara-pitatitra rejionaly sasany amin'iny lalam-pirenena fahaefatra iny eo amin'ny fokontany Ankorefo raha ny fanazavan'ny mponina avy any. Mameno olona ntsokosoko izy ireo, ny zotra mankany maro voainy betsaka ho ihany ny fanazavana. Matahotra ny fiparitahany tsy mikaretina coronavirus ireto mponina ao Ankorefo ireto. Amin'ny Ankorefo ity izao nanjary parkage rejionaly. Misy an'ireo olona ireo entin'ny bus efa tia mazanga dia midina ireo tonga aminay Ankorefeto dia mandeha kely eo amin'ny 100 metra miala an'io croisement Ankorefo alain'ny régional amin'izay ireo mandeha dia mitondra indray ny régional dia ampidinin'ireo eo indray dia mandeha bus indray ireo maka tia mazanga. Izay ny zava-misy ety aminay ety. Misy ara ireo fipo polisy mifipo ireo mahita fa dia tsisy fitenenana fa mivola no alain'zareo. Izay ny zava-misy ety aminay ety. Lasa matahotra izahay ety ambany vohatra ety satria ny aretina avy any andrenivohitra any lasa ty aminay ety mivangongo. Dia izay no hitarainy anay sy anaovanay antso avy aminareo mpitondra fahefana mahefa. Raha ny fahafantarako anazy hoe midiny lalana vao sakasakana ry zareo aty andrenivohitra dia miandry ireo tsy dia misy mpisakana na misy mpisava fa dia izy manao izy tiany zareo atao. Plisin'izay le mbola manao taigny be misy ara camion ampidirin'zareo anaty camion le olona dia saroman'zareo labasy aho dia lasa mandeha. Cameroun izy ireo maro voay makamo maro voay dia maly zao nanenjika tsena tanambao androany firy maly zay. Raha ny fanazavana avy any anivony atete eto Mahajanga, hisy fepetra manokana ho raisina manomboka ny alarobia 25 Jolay 2024. Hatramin'ny folo ora maraina ihany no afaka miasa ny fitaterana suburbaine mba hialana amin'ny tsy fanarahan-dalàna toy izany. Mbola hiverenantsika io izay lafim-baovao mahakasika ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny coronavirus eto amin'ny faritra Boiny izay fa andelontsika anaraka filazana maro samihafa ary efa fandray ny tenako miverina manohy an'izay fotoana ny fampalalam-baovao izay. Miandry mifanantenana mahafinaritra sy ny fisehoana ny voninahitr'Andriamanitra lehibe sady mpamonjy isika dia i Jesosy Kristy. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo havana sy tapaka fa hanodimandry irazanatra tompo Maria Agnès tamin'ny alatsinainy fa7 volana Jolay 2024 tamin'ny valora maraina. Manao ny filazana moa ny zanany Rasoanirina Marie Pakerety mamany Aja, Rakotondrina Dedonné papany Asina, Rasoandrina Marie Joceline mamany Bele, Ratompo Arivelo Christine Yvonne mamany Gery, Rasoandrina Georgette Alice mamany Naina, Rakotondrina Fidelis George papany Fidy, Rakotondrina Fidel Selin papany Jerry ary ny zafiny rehetra monina ho tsararano ambony eo akaikyny boron'ny fokontany. Ny fandevenana dia ataony alarobia amin'ny 3 ora tolakandro eny amin'ny croisement Bonamary. Isy ny fotoam-pivavahana atao ao an-trano ihany koa dia ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny avenondrany be loatra. Misaotra tompoko.
filazana manjoa sitrak'andriamanitra no antsonony zanany ody any aminy amin'ny alahelo lehibe no ampanenesana fianakaviana rehetra sy ny namana sy tapaka fa nantsony iray ody any aminy anio talata tamin'ny efatra ora marina teo ny dada malalanay raha sandy ary lala solofony aina lalao teo amin'ny fahenina amin'ny 50 taona ny dimbila namela manany tena iray sy zanaka roa mianadahy izy ny razany dia ao amin'ny tranondreniny ao Manjarisoa bloc 5 lo 24 ny manolo filazana kosa dia nyretapo aminy sy nyretapo amin'ny vadiny hialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratrantso noho ny avenondra ny be loatra Visé sous numéro 39 du 28 juillet 2020, annonce recrutement. Dans le cadre de la préparation de toutes les procédures nécessaires à la mise en installation de son futur collège situé à Bessel, près de Majunga, l'ONG École du Monde cherche dès maintenant des professeurs en matière citée ci-dessus, sciences de la vie et de la terre, histoire-géographie et éducation civique, mathématiques, physique-chimie, anglais, éducation physique et sportive, éducation musicale, informatique. Compétences requises, niveau de français parfait, oral et écrit, expérience significative dans le domaine de l'enseignement ou d'éducation, rigoureux, impliqué, polyvalent, capacité d'adaptation et d'autonomie, aptitude à travailler en équipe, sens de responsabilité, bon relationnel avec les enfants de brousse, un excellent niveau d'anglais sera un atout. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme à edmrhmga@gmail.com ou déposez à École du Monde Madagascar, en face École 7 Jeanne d'Arc, Mangarivta Majunga 401, au plus tard le 7 août 2020 à 18h. Filazana lakile very, ilazana isika raha nahita lakile tomobila mainty izay latsaka teny amin'ny bord de la mer efa nisy iray volana lasa izay ka engaviana izay mahita azy mba anatitra azy etsy amin'ny RTN na iantso ihany koa ny laharana 0327-166-58 na ny 0302-704-95 marina fa misy ny valisoany izay mahita azy fa tsy misy kosa ny arakaraka tena miangavy fa tsy afaka mandeha ilay tomobila raha tsy misy ilay lakile Misaotra tompoko. Afaka mandoko amin'ny loko izay tianao ianao. Aza tianao nefa fa misy loko sady miavaka no tsara. Omekonao ny loko gamma sady marque peinture allô misy natao hoe eco loko fotsy azonao antokoana anatin'ny trano misy ny boîte 4 kg sy ny 15 kg mbola ao koa ny primo loko fotsy azonao antokoana anatin'ny sy ivelan'ny trano misy ny boîte de 4 kg sy 30 kg mbola manome tokantsika ny fiarsto karazana loko 5-20 be izao Misy ny boîte de 4 kg sy ny 25 kg. Ankonkereso dia misy peinture à l'huile. Ireo loko rehetra resantsika ireo dia marika safira avokoa. Masotoara mividy sy mampiasa. Quincaillerie, le plaisir de construire. À
Fanandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena malagasy teto an-tapitanana Mahajanga ny alahady teo kosa dia anisan'ny fanambarana izay nataony mahakasika indrindra ny andefasana teknisiana anamboatra n'ilay milina mamokatra oksijena izay hitantsika ao amin'ny hôpitaly CHU Mahavoky Azimo. Misy araka izany ny fanampifanazavana izay hoentin'ireo tompon'andraikitra mahakasika ity milina ity amin'ny tokony ampiasana azy. Teny an-toerana ny mpanao gazety Crépin Randrianjafy. Ity hitantsika eto ity eto amin'ny hôpitaly manara-penitra ao anatin'ny kontonera tsara ambina tsara ny fitaovana manara-penitra famokarana oksijena azo ampiasaina tsara ho an'ny hôpitaly lehibe tahaky ny hôpitaly manara-penitra eto Mahajanga. Fampiasa ihany koa ity fitaovana sy milina lehibe ity any amin'ireo hôpitaly lehibe sy tsara indrindra any amin'ny firenen-dehibe any ivelan'ny Madagasikara. Efa napetraka eto ity milina ity tokony ho ampiasaina ho an'ny marary ka mila oksijena any anatin'ny efitrano eto amin'ny hôpitaly manara-penitra. Olana ara-teknika sisa sy ny pitsopitso ny madinidinika no tsefahany miodiny raha ny fanazavana azo tamin'ny tompon'andraikitra teto amin'ny hôpitaly. Ny tsidika azy ity ny filohan'ny repoblika Andrajoelina nandritra ny fandalovany teto Mahajanga ny alahady teo. Avy hatrany dia nampanantena ny filoha fa hitadiavana vahaolana aingana ny fampiodinana ity milina famokarana oksijena ity amin'izao vanim-potoana tena ilana azy izao amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus. Raha vita ary ity milina ity ka miodina soamantsara, ahoana ny fomba ampiasana azy? Io a no mamokatra oksijena dia mizara direkta any anatin'ireo trano ny misy ireo marary. Izay zany a dia tena manamora amin'ilay fampiasana azy. Ohatra ndre hitantsika any amin'ny hôpitaly manara-penitra any ivelany ireny a, tonga dia mirindrina zany ilay oksijena dia aza apetaka direkta amin'ny. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina moa rehefa nitsidika ity toerana ity nampanantena fa tsy ho ela dia miodina ity milina ity satria dia ilainy vahoaka ny Mahajanga amin'ny fitsaboana ireo karazana retina ilana zany oksijena izany. Alafombavao ve ny nivon'ny fokotany tsara rano anosy kely kosa dia ny ely ny feo tao amin'ity fokotany ity fa misy ny fanomezan-dalana izay ataon'ny sy fokotany antoerana amin'ny fanaovana lanonana amin'ny alina sy lanonana tsy afaka atao mandritra n'izao amena ara-pahasalamana izao. Nisy araka izany ny fanatonany mpanao gazety ny sy fokotany tao antoerana ary nisy ihany koa ny fanazavana misimisy kokoa izay noentin'ny sy fokotany ao amin'ny fokotany tsara rano anosy kely. Andao arahantsika. Tsy marina ny filazana fa manome fahazahoan-dalana manokana anaovana fety na ny aniversaire na ny forazaza ny lehibe ny fokotany tsara rano anosy kely. Io no tafana taony tamin'ny mpanao gazety. Izahay dia tsy nisy olona namenay autorisation afaka manao baolina izany fa tokony tsy hiteniteny an'izay zany ny olona amin'ny tele sy amin'ny radio. Izahay dia manaraka ny lalàna araka lazainy fanjakana fohibe amin'ny geste barriera rehetrarehetra. Entitra ny lehibe ny fokotany amin'ny fampiarana ny geste barriere amin'ny fiarovana ny mponina amin'ny fokotany izay tantanany amin'ny valanaretina coronavirus. Eny fa hatramin'ireo mpivarotra amin'ny sisin-dalana eny amin'ny biron'ny fokotany tsara ranonosy kely aza dia ny lehibe ny fokotany no manome toromarika azy ireo. Ny olona miditra ato aminay dia tsy maintsy manao kasobosy, tsy manaiky mihitsiny zay raha tsy mihina manao kasobosy na aritava ireny ny olona miditra ato amin'ny biro fa averina anay. Ohatra izany koa ny fanasatanana koa moa dia mivaravarana eto amin'ny biro eto misy an'izay fanasatanana zay. Ary ny resaka hoe manao fety dia tsy ekenay mihitsiny zany ny anaovana fety amin'izao amena ara-pahasalamana izao eto amin'ny fokotany izay misy anay. Ho an'ireo mpivarotra avy any amin'ny fokotany hafa tahaka ny Amborivy sy Ambondrona dia manaraka tsy misy tomika io fepetra lazainy lehibe ny fokotany io avokoa. Président manentana anay izay avy any Amborivy fa manentana anay manao kasibosy isan'andro tsy maintsy manao kasibosy mivarotra isa-maraina fiarovana amin'ilay aretina Na dia ao anatin'ny valanaretina coronavirus aza i Madagasikara indrindra fa i Mahajanga ankehitriny dia miasa mafy ny lehibe ny fokotany tsara ranonosy kely tafatsangana ny biron'ny fokotany vaovao ankehitriny
5 tsy mbola nidirana izany satria tsy mbola vita lokony asa vita mangataka amin'ny fitondra panjakana siro pandara vonina iarariasa amin'ny fokotany mba hanome loko afahana mandoko ity biro fokotany vaovao ity aoriana izay vo idirana ariasa amin'ny titrano vaovao ity indray ny komity fokotany eto amin'ny tsararany nosikely Izay no vaovao avy any anivon'ny fokotany tsararano anosikely izay fa vaovao anivon'ny tafika malagasy kosa indray dia manampy amin'ny famendrahana fanafody eny anivon'ireo fokotany misa 25 eto tapitanana ny Mahajanga ireo miaramila avy amin'ny tafika malagasy fanamafisana amin'ny ady atao amin'ny coronavirus moa no antony izao fihetsika ataon'ireo miaramila eto Mahajanga izay nanaraka akaiky izay ny mpanao gazety Judith Rakotovao Mendrana fanafody famonoana virus avokoa ny fokotany rehetra eto Mahajanga. Nizara ekipa 7 ny tompon'andraikitra tamin'ny titalata fa 28 Jolay 2022 ity ary nitety ny fokotany tsirairay indrindra fa nitoerana izay misy an'ireo olona tsy salama noho ny coronavirus. Manampy amin'izany ireo miaramila avy amin'ny tafika malagasy ary nomena fitaovana tsirairay izy ireo anatanterahana ny asa. Mandalona ny fitombony fifaritahan'ny tsimokaretina COVID-19 zany eto amintsika faritra boeny a dia naka renfort avy amin'ny force zany izahay amin'ny direction régionale ny rano miaraka amin'ny BMH zany hanampy anay izany mba hahafahanay a tonga dia mahatratra zany ny tanjona anao désinfection any amin'ny fokotrano indrindra fa amin'ireo tokantranon'ny olona izay misy ka positifa ny COVID-19 fa sy toerana izay betsaka olona ka androany izany ezahana anatratra ny désinfection any amin'ny fokotany any amin'ny toerana izay betsaka olona sy any amin'ny tokantrano koa izay nahitana ny ka ny COVID-19 dia mbola itoy moa izany désinfection a dia ezahana koa izany anatanteraka ny désinfection fobe eto Mahajanga Paikady iray iadina ny fiparitany ity tsimokaretina coronavirus ity ny famendrahana fanafody amin'ny toerana rehetra izay mety hitangoronan'ny olona. Ankoatra ireo fepetra fiarovana ny tena sy fiarovana ny hafa mba tsy ho azon'izany tsimokaretina coronavirus izany. Ampy ho an'ny fokotany rehetra ihany koa ny fitaovana ampiasaina hoy ihany ny tompon'andraikitra. Ho any amin'ny fokotanyny amparemahitsy ao anatin'ny kommuna ambanivohitry Pelobaky ny sika mialohan'izay anefa dia andeha ho arahantsika vetivety ireo filazana izay fanarahantsika teo miandry mifanantenana mafinaritra sy ny fisehoana ny voninahitr'andriamanitra lehibe sady mpamonjy isika dia i jesosy kristy amin'ny alehilehibe no ampandrenesanay ianareo havana sy tapaka fa nodimandry irazanadra tompo maria agnes tamin'ny alatsinainy fahafitoambyroapolo ny volana jolay 2020 tamin'ny valora maraina manao ny filazana moa ny zanany rasoanirina marie pakerety mamaniaja rakotondrina dedone papaniasina rasoandrina marie joseline mamany bele rahatompo arivelo kristine ivone mamany gery Rasoandrina Georgette Alice mamany naina rakotondrina Fidelis George papany Fidy rakotondrina Fidel Celin papany Jerry ary ny zafiny rehetra monina ho tsararano ambony eo akaiky ny boron'ny fokotany ny fandevenana dia ataony alarbia amin'ny telo ora tolakandro eny amin'ny croisement Bonamary isy ny fotoam-pivavahana atao ao an-trano ihany koa dia ialana tsiny ho an'izay tsitratrantso noho ny avenondrano be loatra Misaotra tompoko. Filazana manjoa, sitrak'Andriamanitra no antsoin'ny zanany ody any aminy. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay fianakaviana rehetra sy ny namana sy tapaka fa nantsoin'iray ody any aminy anio talata tamin'ny efatra ora maraina teo ny dada malalanay rasandy ary lala sy lofiniaina lalao teo amin'ny fahenina amin'ny 50 taona ny dimbila namela manany tena iray sy zanaka roa mianadahy izy ny razany dia ao amin'ny tranondreniny ao Manjarisoa bloc 5 lo 24 ny manolo filazana kosa dia nyretapo aminy sy nyretapo amin'ny vadiny hialana tsiny indrindra ho an'izay tsitratrantso noho ny avenondrany be loatra
visez sous numéro 39 du 28 juillet 2020, annonce recrutement, dans le cadre de la préparation de toutes les procédures nécessaires à la mise en installation de son futur collège situé à Bessel, près de Majunga. L'ONG École du Monde cherche dès maintenant des professeurs en matière citée ci-dessus, sciences de la vie et de la terre, histoire, géographie et éducation civique, mathématiques, physique, chimie, anglais, éducation physique et sportive, éducation musicale, informatique. Compétences requises, niveau de français parfait, oral et écrit, expérience significative dans le domaine de l'enseignement ou d'éducation, rigoureux, impliqué, polyvalent, capacité d'adaptation et d'autonomie, aptitude à travailler en équipe, sens de responsabilité, bon relationnel avec les enfants de brousse, un excellent niveau d'anglais sera un atout. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme à edmrhmga@gmail.com ou déposez à École du Monde Madagascar, en face École Saint-Jean d'Arc, Mangarif de Majunga 401, au plus tard le 7 août 2020 à 18h. Filazana la clé verte, ilazana isika raha nahita la clé tomobila mainty izay latsaka teny amin'ny bord de la mer efa nisy iray volana lasa izay ka ingaviana izay mahita azy mba anatitra azy etsy amin'ny RTN na iantso ihany koa ny laharana 0327-166-58 na ny 0302-704-95 marina fa misy ny valisoana izay mahita azy fa tsy misy kosa ny arakaraka tena miangavy fa tsy afaka mandeha ilay tomobila raha tsy misy ilay la clé. Misaotra tompoko. Chéri. Efa tokony hanavao loko ny trano amin'izay tsika, jereo rehefa tena ratsy misy ilay trano. Sahoana? Eoa, marina mihitsy izany fa aiza tsika hijery loko. Amin'ny fibasomba? Misy tsara mahandro. Nao tsika dia any mahita azy. Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasa hafa any jiaby ireo. Reto mbola misy hafa afaka hisafidiananao madama. Mbola tsisy tiako e. Zahay koa manana machine professionnelle, afaka manamboatra loko, zahay tadiavinareo. Zany e, zaho manana loko tiako, vitanareo ty? Eoa, ndaova ataotsika. Tena tafavoaka mihitsy e, ok. Raha mikomandy zay zany zao. Tsy afaka herinandro na tapa-bolana vao vita. Firy mikomandy anareo, rehefa avy eo ihany dia vita. Rehefa avy eo ihany dia vita, tonga dia ataovy 50 bidon. Ao, vita loko tsara tsy antsika chéri e. Merci. Corona, maître tsainka aloha. Dady loko amin'izay tianao ianao, vita aingana nefa mateza. Fibasom ny vahaolana. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Mialohan'ny anoizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao dia misy ny filazana manjoa izay vao ray eto ampelatananay amin'izao fotoana izao filazana manjoa amin'ny alahelo lehibe no ampandrinesanay anareo havana malala havana sy tapaka rehetra fa ny ava malalanay Rakotomamonjy Andriamanantena Norohaja dia nantsoa ny ray hojany aminy teo amin'ny fahafito amin'ny 50 taonany hoy ny zanany Rakotondrasoa Asina miaro malala mivady sy ny zanany Rakotondrasoa Toavina Aja nantenainy Rasolofomanana Rija mivady
sy ny zanany ny iray tapo aminy rasolonjatovy jean marsial sy ny zanaka manjafiny raha koto mamonjy herilanto josoa sy ny zanaka manjafiny raha sandratana paolemi mivady sy ny zanany raha koto mamonjy anitra mivady sy ny zanany raha koto mamonjy voahirana mivady sy ny zanany ny fianakaviana manontolo ny fokotany ny antsahavaky mangarivotra ny fiangonana fjkm azona vaovao ny nofony dia hiala ao antsahavaky mangarivotra alo 8F3 ny alarobia fahasivy amby roapolo ny volana jolay taona roapolo soa arivo amin'ny folo ora maraina ao aoriana ny fitoam-pivavahana foy arapetraka eny besely eny amin'ny lalam-pirenena fahaefatra jehovah no mpiandry a sy ananjava mahory ao salamo fahatelo amby roapolo andiny ny voalohany izay no makasika an'izay filazana manjoa izay mbola iverenantsika eo ihany aovakina iny filazana manjoa iny fa araka ny fanatsidika teo dia ho any amin'ny fokontany ny ampare mahitsy ao anatin'ny ao anatin'ny kommune ambanivohitry Belibaka isika amin'ny tsy vaovao manaraka itsiry araka ny nanarantsika azy teto amin'ny fahita lavitra sy ny onjam-peo ny RTN dia nisy ny alatromby izay ny siro teny amin'ny fokontany ampare mahitsy iny tratran'ireo andro masopokon'olona nisy araka izany ny tompony izay avy any amin'ny distrika ny marovoahiny naka ireo omby ireo teny ampare mahitsy nisy ny disadisa nisy ny disadisa zay nyseho teny antoerana teo amin'ny mponina sy ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fahatongavana izay tompony omby izay andeha ho arahantsika ny fanajiajiana mifanaraka amin'izay ny traotra ireo mponina ao amin'ny fokontany ampare mahitsy ao amin'ny kommune ambanivohitry Belibaka manoloana ny fanaovana tsinotsinona azy ireo ranonambarany teo amin'ny fahatratraran'ireo fokon'olona omby misy avalo amin'ny telopolo voalaza fa alatra ny aliny sabotsy fa enina amby roapolo ny volana jolay teo niaraka tamin'ny mpanesy ireto omby ireto anankiray zay malahelo zay vahoaka ampare mahitsy safe le mampalahelo zay vahoaka ampare mahitsy aminay eto tsy vitan'ny alatromby mandeha koa vakitrano fidirana pôbasy ministra idiran'ny pôbasy tanàna tsisy milamina amin'ny tanàna eto e nefa zay mba matratra zay mba natôjy omby tratranay tambany tamin'ny sisin'ny ranomasina tao azonay omby mandeha misy valo amby telopolo omby azonay tao nefa zay ziska zoty tsisy saka hoe vokany tonga fanjakana hoetiny fanjakana le olona mandeha any mandeha amin'ny kommune tonga amin'ny kommune any vitandreo le zavatra de efa samby vita nata fokotany amin'ny tanàna aminay tsisy raha azo nata kely aoa nefa zay ndreo miady anaty ala any zay ndreo miady anatiny ino ranomasy miady midaly reo daly reo misy mandeha basy zay ndreo miady any ke fomba hoana zay mba mangataka aminareo fitondram-panjakana mba mafesinareo le zavatra ty fa zavatra ty aminay eto ampare mahitsy eto fa gravy loatra ka reo omby reo a de fantatra fa reo tompony avy any marovay ny tompony de rehefa tonga zareo reo zany tamin'ny androany totokony amin'ny roa amby folo amin'ny telo mihitsy aza telo ariva satria nanomboka maraina amin'ny telo maraina zay de ny azo zareo fa miala aviana ary ombyreo ndraiky saiky décisionay terina amin'ny kommune fa noho ny fangatanyre tompony omby aza lefa amin'ny kommune fa zay ho avy zay ny antony omby reo tsy naterina tany amin'ny kommune de noho izany a nataonay ny fiantsoana vahoaka rehetrarehetra teto satria arrangement ny anay ataon'ny fokontany mandahatra ary manampy zareo reo amin'ny resaka fanaovana zay couvre-feu zay tsy nakahinay gauche droite nahaiza ny fanampiana mivoaka manao couvre-feu ato fa ezaka total atao amin'ny fokontany zany hoe ny kely ananana no ahiratra ka mahagaga nefa rehefa mba vita ny arrangement tato amin'ny fokontany zay fotony nahita sady navoasambatra dahalo nahazo reo ombin'ireo tompony mba mipody amin'zareo tompony ka noho izany nangataka fampirarana zareo tompony aminay fokontany tato ny araka ny vahoaka rehetrarehetra indrisy anefa fa zao alina zao ndray fa apody lay omby zay vita fampirarana tamin'la tompony fa nisy feonandalo tany fa hoe niterena zany ho ny zareo nagaga angamba fa tompony teo nalaina sara izy teo nyresaka fa tsisy resaka kiteritery izy teo na hoe anyterenay izy tsy maintsy mameo omby anay fa ny hafaliam-pony zareo a ary natao antaratasy a miaraka amin'ny président fokontany zareo any amin'ny place misy an'zareo any tonga teto nanao an'izay taratasy zay ka ialana tsy indrindra zay feo ratsy zay tsy kolokolo na hoe resaka ara-politika reo tompoko fitorasana vahoaka fa ny toetsaina ro arenina le ezaka zay nataonay hoe rehefa mba niezaka ny andro masopokon'olona surtout atao amin'ny fokontany de tsy mba misy
zay fanampiana zay fa opretina ohatra zay foana ny fokotany dia angamba tsy anroso atsika satria ohatra zao foana ny zavatra iainana. Nanamafy izany ihany koa ny tomponomby izay avy amin'ny distrika ny Marovoaina fa tamin'ny sitrapo no nalolana izy ireo marim-pisaorana ho any ireo fokon'olona ireo. Le omby hitandreo teto Parima io zany fonay le omby roa natolotra anay ho andreo satria ireo nahita azy fa tsy filainay ampidirina friera zany satria ireo nahita azy. Zay ny tena marina. Misy ohatra nareo fokotany se fokotany Parima itsy ny sakana ny omby io tsy nampidirina friera. Omby ka teo amin'ny zoma alina omby very dia izy tratra ty Parima itsy zao. Tonga teny an-toerana niaraka tamin'ny tomponomby moa ireo mpitandro filaminana avy ao anivon'ny zandary Marim-pirenena tamin'ny fotoana io ary nanehoany ireo mponina ny orakoraka ho mariky ny tsy fahafaliana izy ireo. Ajantsika atreo izay vaovao avy any amin'ny fokontanyny Amparema intsy izay fa ovakitsika vetivety indray aloha itsy filazana manjoa izay vo raisy eto ampelantanana itsy filazana manjoa amin'ny alahelo lehibe no ampandrinesinay anareo fa ny ava malalanay raha koto mamonjy andrianjana manantena noro aja dia natsondray hojiany aminy teo amin'ny fahafito amin'ny 50 taonany hoy ny zanany raha kotondrasoa asina miary malala mivady sy ny zanany raha kotondrasoa toavina anja ajana antenaina raha solofomanana rija mivady sy ny zanany ny iray tapo aminy rasolonjatovy Jean Martial sy ny zanany amanjafy raha koto mamonjy Erlando Josoa sy ny zanaka amanjafiny rasandratana Paul Eme mivady sy ny zanany raha koto mamonjy Antitra mivady sy ny zanany raha koto mamonjy Voahirana mivady sy ny zanany ny fianakaviana manontolo ny fokontany Antsahavaky Mangarivotra ny fiangonana FGKM Mazona Vaovao ny nofony dia hiala ao Antsahavaky Mangarivotra lo 8F3 ny alarobia fa sivy amby roapolo ny volana jolay taona 2020 amin'ny folo ora maraina ary ao aoriana ny fitaom-pivavahana fohy ary apetraka NBCL amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny. Jehovah no mpiandry ahy sy ananjava-mahory ao salamo fahatelo amby roapolo andiny ny voalohany. Fa ho any amin'ny fokontany ny antany malandy iny kosa indray tsy kiarany drafitra misy araka ny nambarany sefo fokontany avy ao amin'ny tsy fokontany antany malandy tsy dia ny sefo fokontany no tokony anatonana voalohany rehefa misy zavatra miseho eny anivon'ny fiarahamonina mahatsiaro tena ho tompontrano miono manko ny ao amin'ny fokontany ny antany malandy amin'izay zavatra miseho ao amin'ny fokontany izay hiadidiana izay Judith Rakotovao. Tsy ampy ny fanatonana ny fokontany sy ny fanomezam-baovao avy amin'ny fokon'olona raha ny eto amin'ny fokontany antany malandy eto Mahajanga. Tranga roa ihany ny alatra ny seho nanomboka ny 8 jona 2020 ka hatramin'izao kanefa maro ny olona mitaraina amin'ny alatra sy ny vakitrano eny anivon'ny haino aman-jery sy ny tambazotra tserasera. Marobe raha tsy ane fokontany eto nefa haino mpanagazeta. Ny antony dia zao ny vahoaka malagasy indrindra ny vahoaka eto Mahajanga nieteto fa ny mpanagazeta igny dia anisan'ny miaro mpitandro ny filaminana erikeretindreo hoe zay no hafandreo hoe hitarainana nefa tokony mamonjy sefokontany sefokontany amin'izay mampandre ny mpitandro ny filaminana eo amin'izay manoky akadiaraha zay le antsoavo ato aminay zany nandritra mbolana raiky angambany ia misy le vakitrano raiky roa tsy ndraikindraiky ara satria za tsy manao fitarena aminay ato registrenay hoe vakitrano tamin'ny daty zao iamisy any anatoy registrenanay ato manomboko tamin'ny le 28 juin jusque zao mbola roa ihany vakitrano aminay ato rapport nataon'olo ato tsy fantatra ny tegna tany hoe aiza marigny ny andianako ke manomboko zao zegny zay manao antsoavo raha misy ny zavatra manahirana anareo any vakitrano tsy finifilaminana manataona sefokontany sy fokontany amin'izay mampandre ny mpitandro ny filaminana manao pekady amin'izay miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana zay zegny antsotaonay antsoavo ataonay ao anareo vahoaka mandrehandrekitra ny fokontany miaraka ny mpitandro ny filaminana. Tsy mandray olona ny fokontany rehefa tolakandro efa misy anefa ny lamina napetraka raha sendra misy tranga maika miseho ilana tompona andraikitra manao antsoavo ihany zay avahoaka fa hiazaka zahana ny raha amin'izao io raha jiaby hiazaka zahana na fitadiavam-bola zegny na fagnanaovan-tatasy abiro indrindra maty amin'ny bazy tapany marandraigny eny ny fokontany no miasa dikany zany raha voanao raha raha ny fokontany ianao tonga avy marena be satria ny fito sasany zay efa mivata dia efa manomboka jusqu'a 2000 zay zegny ny antsoavo ataony vahoaka fantatra ny fasairagnana raha misy nefa ny ka
tsy maintsy ilagna sy fokontany miantso ny telefony de tsy maintsy vonjeny fokontany ihany. So hoe tsy miantso ny fokontany tapany ariva de tsy saky no tanareo numéro ny telefoninay de mipetraka iny ary fa maro anareo mahalala numéro ny telefony de antsoina ny sy fokontany na disoin de tsy maintsy mandeha andraikitra ihany zay. Zegny zegny antso abataoy vahoaka eto antany malany za. Indrindra moa mikasika fahafatesana io na dimansy na sabotsy de raha tsy azo sy fokontany de miantso disoin. Anisan'ny fokontany midadasika ny eto amin'ny fokontany antany malandy raha oharina amin'ireo fokontany 25 eto Mahajanga. Ahitana olona maro mivezivezy ka tsy kely lalana ao anatin'izany alatra isan'andro. Efa misy ny fepetra raisin'ny tompony andraikitra manoloana izany fiara-miasa amin'ireo mpitandro filaminana. Izay ny vaovao avy any anivon'ny fokontany antany malandy hoentintsika mamarana ny fotoana ny fampalalam-baovao dia andeha hoarahantsika farany ireo filazana izay vaovao manambadika ao ary ovakintsika avy eo ity filazana manjo izay voaray eto ampilatanana ity. Miandry mifanantenana mahafinaritra sy ny fisehoana ny voninahitr'Andriamanitra lehibe sady mpamonjy isika dia i Jesosy Kristy. Amin'ny alahelo lehibe no ampandry anisanay anareo havana sy tapaka fa hanodimandry irazanadra tompo Maria Agnès tamin'ny alatsinainy fa7 volana jolay 2020 tamin'ny valora maraina. Manao ny filazana moa ny zanany Rasoanirina Marie Paquerette mamany Aja, Rakotondrina Dedonné papany Asina, Rasoandrina Marie Joceline mamany Belé, raha tompo Arivelo Christine Yvonne mamany Gery, Rasoandrina Georgette Alice mamany Naina, Rakotondrina Fidelis George papany Fidy, Rakotondrina Fidel Selin papany Jerry ary ny zafiny rehetra monina ho tsara rano ambony eo akaiky ny boron'ny fokontany. Ny fandevenana dia ataony alarobia amin'ny 3 ora tolakandro eny amin'ny croisement Bonamary. Isy ny fotoam-pivavahana atao ao an-trano ihany koa dia ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny avenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Filazana manjo sitrak'Andriamanitra no antsoniny zanany ody any aminy. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay fianakaviana rehetra sy ny namana sy tapaka fa natsonyray ody any aminy anio talata tamin'ny 4 ora marina teo ny dada malalanay Rasandy Arilala Solofiniaina Lalao teo amin'ny 55 taona ny 5 bila. Namela manano tena iray sy zanaka roa mianadahy izy. Ny razany dia ao amin'ny tranondreniny ao Manjarisoa Block 5 Lot 24. Ny manolo filazana kosa dia niretapo aminy sy niretapo amin'ny vadiny. Ialana tsiny indrindra ho an'izay tsy tratrantso noho ny avenondrany be loatra. Visé sous numéro 39 du 28 juillet 2020, annonce recrutement. Dans le cadre de la préparation de toutes les procédures nécessaires à la mise en installation de son futur collège situé à Bessel, près de Majunga, l'ONG École du Monde cherche dès maintenant des professeurs en matière citée ci-dessus, sciences de la vie et de la terre, histoire-géographie et éducation civique, mathématiques, physique-chimie, anglais, éducation physique et sportive, éducation musicale, informatique. Compétences requises, niveau de français parfait, oral et écrit, expérience significative dans le domaine de l'enseignement ou d'éducation, rigoureux, impliqué, polyvalent, capacité d'adaptation et d'autonomie, aptitude à travailler en équipe, sens de responsabilité, bon relationnel avec les enfants de brousse, un excellent niveau d'anglais sera un atout. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme à edmrhmga@gmail.com ou déposez à École du Monde Madagascar, en face École Saint-Jean d'Arc, Mangarif de Majunga 401, au plus tard le 7 août 2020 à 18h.
filazana la clé verte ilazana isika raha nahita la clé tomobila mainty izay latsaka teny amin'ny bord de la mer efa nisy iray volana lasa izay ka ingaviana izay mahita azy mba anatitra azy etsy amin'ny RTN na iantso ihany koa ny laharana 0327 166 58 na ny 0302 704 95. Marina fa misy ny valisoana izay mahita azy fa tsy misy kosa ny arakaraka. Tena miangavy fa tsy afaka mandeha ilay tomobila raha tsy misy ilay lakile. Misaotra tompo. Araka ny nambara teo dia misy ny filazana manjoa izay eto ampelatanana andeha hovakina amintsika filazana manjoa amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo fa ny ava malalanay raha koto mamony izay andrehan'ny mpanantena no haja dia natsondra ray ojiany aminy teo amin'ny fafito amin'ny 50 taonany hoy ny zanany raha kotondrasoa asina miary malala mivady sy ny zanany raha kotondrasoa toavina ajanantenaina raha solofomanana rija mivady sy ny zanany ny raitapo aminy raha solonjatovy jean martial sy ny zanaka manjafiny raha koto mamonjy erlante josoa sy ny zanaka manjafiny raha sandratana paola eme mivady sy ny zanany raha koto mamonjy antra mivady sy ny zanany raha koto mamonjy voahirana mivady sy ny zanany ny fianakaviana manontolo ny fokontany antsahavaky mangarivotra ny fiangonana fgkm mazona vaovao ny nofony dia hiala ao antsahavaky mangarivotra alo 3f3 ny alarobia fahasivy amby roapolo ny volana jolay taona roapolo sy roa arivo amin'ny folo ora maraina ao arina ny fitaom-pivavahana foy ary apetraka nb sely amin'ny lalam-pirenena fahaefatra jehovah ny mpiandry a tsy hananjava mahory ao salamo fahatelo amby roapolo anjiny ny voalohany dia izay ihany koa ary tompokolasy tompokovavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovaontsika tamin'ny tsy andro ny talata fahavalo amby roapolo ny volana jolay taona roapolo sy roa arivo ity ankasitrahany ianao nanjoihatra amin'ny farany izay fotoana ny fampalalam-baovao izay toraka izany ihany koa ireo mpiara-miasa rehetra izay nanangona ary nampita ireny vaovao ireny tany an-tokantranontsika tsirairay avy any ny mpiara-miasa akaiky aminay dia ny aircoaf izay hitantsika tia tsara mandroso ambony akaiky ny hôtely ny voanio izay nanao ny taovolo sy ny tare tamin'ny tsy anio ity ny tena kokosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho antsika rehetra veloma tompoko efa mba nihevitra no avinao ve ianao azafady koa frera toerana aiza mataonao sary ty eo amin'ny fibasomy eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io ao milamina zazo satria tanteraka ny fikasako tsy sarotra aby nitady fitaovana nilaina tamin'izany hitako tao amin'ny fibasom matao aby izy jiaby quincaillerie fibasom majenga be profitez de son service de qualité un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35 62 229 27